Mihainory Israely. Jehovahandriamanitsika dia Jehova iray ihany, ary tiavany Jehovahandriamanitra amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra ary ny herinao rehetra. Deuteronomia 4:4 sy 5. Tao anatin'ny taonjato maro, ny zanak'i Israely dia manao tsy anjery isa maraina sy isakariva ity tolombavaka ity, izay diso fantatra loatra izay hitantsika eo amin'ny Deuteronomia 4:4 sy 5 izay vao avy novakiko teo. Ataon'izy ireo io tolombavaka io mba nehoana ny fanoloran-tena tanteraka ho an'Andriamanitra, fanoloran-tena amin'ny fahafinoana ho an'Andriamanitra. Antsoina hoe Shema io tolombavaka io. Zao no voalaza an'ilay tolombavaka izay hitantsika eo amin'ny Deuteronomia 4:4 sy 5. Mihainory Israely. Jehovahandriamantsika dia Jehova iray ihany, ary tiavany Jehovahandriamanitrao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra ary ny herinao rehetra. Misy teny maromaro mifampitohy anatin'io tolombavaka io. Voalohany, mihaino Jehova, tiavany Jehova, ny fonao rehetra, ny fanahinao rehetra ary ny herinao rehetra. Ao anatin'ity herinandro ity isika dia hodinetsika tsirairay ireo teny ireo, ka ny voalohany amin'izany izay hodinetsika androany dia le hoe mihaino. Koa mialohan'ny andinetsika io teny hoe mihainoa io dia manasanao aloha aho nesika hivavaka. Rainay zay ny an-danitro, misaotra tsy midiranao manokana izahay fa hitahinao na amin'ny ranao fo, nomenao tombonandro, nomenao tombontsoa mba handinika ny teninao. Raha ny fisainanay dia tsy hahatakatra anao vinanao oviana zay tia ny teninao ambara, ho mangataka ny fitaren'ny fanao masina izahay ao anatin' izao fianarana izao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mihainory Israely. Jehovahandriamantsika dia Jehova iray ihany, ary tiavany Jehovahandriamanitrao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra ary ny herinao rehetra. Zany tolombavaka izay fanaon'ny zanak'Israely na ny jiosy isa maraina sy isan-kariva, mba nehoana fa tena manolo tena tanteraka amin'Andriamanitra izy ireo, manolo tena amin'ny fahafenoany amin'Andriamanitra izy ireo. Andeha ho jerentsika voalohany ilay teny hoe mihaino. Araka izany ny teny voalohany eo amin'ilay tolombavaka dia hoe mihaino na koa mandrenesa, izay tononona hoe Shema amin'ny teny Hebreo. Ary izay no mahatonga ity tolombavaka ity antsoina hoe Shema, sy ny teny voalohany amin'ilay tolombavaka dia Shema, mandrenesa koa amin'ny teny kiasy na mihainoa. Raha ny marina dia efa fanao rahateo ao amin'ny soratra masina Hebreo na ny testamenta aloha ny mandray ny teny voalohany na ny vondroteny voalohany ho anaran'ilay boky. Toy izany zao ny bokin'ny Genesisy. Amin'ny baibolitsika dia Genesisy no anaran'ny boky voalohany, fa raha ny baiboly Hebreo kosa dia antsoina hoe Bereshit ny boky voalohany. Inona moa ny Bereshit izay teny Hebreo? Tamin'ny voalohany no heviny. Le teny voalohany amin'ny Genesisy iny le hoe Bereshit na tamin'ny voalohany hoe tsika malagasy iny no anaran'ilay boky voalohany ao amin'ny baiboly Hebreo. Ny Exodosy dia Shemot no anarany. Inona moa le Shemot? Midika hoe ireo anarana, satria izay ny teny voalohany amin'ny bokin'ny Exodosy. Dia toy izany Levitikosy Vaikra, satria izay midika hoe ary ny antso izy. Ny Nomeria dia Bamidbar, izay midika hoe tany anefitra. Any Deuteronomia indray dia Devarim, izay midika hoe ireo teny ry havana. Efa fanao teo amin'ny jiosy zany ny mandray ny teny voalohany hitondrana le anarana. Dia toy izany ny boky sisa rehetra. Efa fanao mihitsy teo amin'izareo Hebreo ny manome lanja ny teny voalohany. Eny fa na eo amin'ireo fehezan'ny teny izay ampiasaina aza, mila hoe soratana, dia fidina tsara ny teny voalohany fa manan-danja. Dia noraisina ihany koa fitsipika io ao anatin'ity tolombavaka ity, ka antsoina hoe Shema lay vavaka na mihainoa, satria io ny teny voalohany ao anatin'ilay vavaka. Raha ny marina, ny teny hoe Shema zany
dia hita manerana ny baiboly manontolo. Testamenta aloha no resahana eto, ary tena mahazaza tokoa no mahita io teny io ao anatin'ny soratra masina. Io teny hoe Shema io dia miverina intsivy amy 510 ao amin'ny soratra masina Hebreo na ny testamenta aloha amin'ny baiboly ampiasain'ny kristianina ankehitriny. Ary io teny hoe Shema io no teny fahavalo amin'ny 30 miverina imbetsaka indrindra ao amin'ny testamenta taloha. Zany hoe mbola misy teny 7 amin'ny 30 miverina imbetsaka kokoa mihoatra ny Shema izany eo alohany. Na izany aza de efa azo lazaina fa tena miverina imbetsaka tokoa ity teny ity ao amin'ny soratra masina. Raha dinina akaiky izany lay teny hoe miaino na mandrenesa, mieno na mandrenesa, dia asa ataon'ny olona rehetra izy io, ka ny sofina no taova ampiasaina voalohany indrindra. Mahita zany isika amin'ny ohabolana 20 ny andininy 12, ohabolana 20 andininy 12 zay mivaky toy izao: ny sofina mandre, ny maso mahita, de samy nataon'i Jehova avokoa. Ilay hoe mandre eto, hoe ny sofina mandre, raha mijery ny dikateny fototra isika dia hita fa ny sofina Shema. Io zany ilay Shema, ny sofina mandre, ny sofina Shema. Araka izany dia ohatrany hoe somary maivana ihany lay teny hoe mandre na Shema eto, satria fampiasana fotsiny ny sofina. Zany hoe zay manana sofina rehetra izany dia afaka ny mandre avokoa, na io ny olon-dehibe, tanora, na koa ny ankizy. Ary raha mijanony eo fotsiny ny famiritana ny teny hoe Shema na mandre na miaino, de tena azo lazaina hoe maivana ihany izany. Fa raha ny marina nefa dia manoatra lavitra noho ny hoe misy feo mitsoka ka maheno fotsiny ny sofina, reny sofina fotsiny lay feo. Manoatra lavitra noho izany dikany hoe Shema ao amin'ny soratra masina. Amin'ny teny Hebreo ny hoe Shema dia midika ihany koa hoe tena mifantoka tsara. Mazava koa izy io amin'ny teny frantsay le hoe tena mifantoka tsara, zany hoe prêter attention à, na koa focaliser sur. Zany hoe misy fifantohana tsara izay atao. Izay ny hevitra lay hoe Shema amin'ny teny Hebreo. Ndao neo jerentsika zay voalaza rehefa niteraka ny zanany Ilea. Ilea le vatsy le tiany Jakoba loatra, raha mita amin'ny Rahely raha vaviny, zandriny. Rehefa niteraka zazalahy iray izy de nataony hoe Simeona anaran'io zaza io. Fa inona no antony nahatonga ny Lea hanomena anaran'ny zanalahy hoe Simeona? Genesis 7:7-30 zao voalaza. Dia nananaka indray izy ka niteraka zazalahy, ary hoy izy, satria reny Jehova efa nankalainao de nomenay koa ity, de nataony hoe Simeona ny anarany. Mario tsara ny teny eto, satria reny Jehova, na satria Sheman Jehova fa efa nankahalainao. Eto de nandrian'ny Lea Andriamanitra. Mario tsara fa rehefa nandrian'ny Lea Andriamanitra dia nisy zavatra nataony, nisy fihetsika nataony, tsy inona izany fa nanome zanakalahy any Lea Andriamanitra. Ka eto zany le hoe Shema na miaino na mandre de midika hoe tena nifantoka tsara amin'ny vavaka nataony Lea Andriamanitra, ary de namaly any Lea. Fa izao mbola manoatra noho ny hoe mifantoka tsara ny hevitry ny hoe Shema. Mario tsara fa ny hevitry ny hoe Shema de midika ihany koa hoe maneho fihetsika mifanaraka am'izay réagir à ce que l'on entend. Zany hoe rehefa nandre any Lea Andriamanitra ka nifantoka tsara am'izay zavatra lazainy, de zao nisy fihetsika ataon'Andriamanitra de nanome zanaka any Lea Andriamanitra, de nataony Lea hoe Simeona ny anarany zanany. Zany ihany koa nahatonga ireo mpanao salamo, rehefa narotsany salamo izy ireo ka miantsoantso hoe vonjeo, mitady vonjy amin'Andriamanitra, no manomboka ilay salamo aminy hoe Shema. Ohatra am'izany salamo 7:7 de zao voalaza: mienoa Jehova o, fa mitaraina mafy aho. Mario tsara eto fa mieno nanomboany azy, Shema Jehova o. Arak'izany
ny hoe mangataka amin'Andriamanitra mba hiaino dia tsy hoe mangataka azy mba handre fotsiny amin'ny lalan'ny sofina ny fitarenany zanany fa mangataka azy mba hifantoka tsara aloha ary tsy hifantoka tsara fa mba nyo fihetsika mifanaraka amin'ny fitarainana ataon'ilay zanany. Tena mangataka an'Andriamanitra mba nao zavatra, mba nao fihetsika fa tsy hoe mandre fotsiny dia tsy misy ninina atao. Ry havana, toy izany ihany koa no andrasan'Andriamanitra amin'ny zanany rehefa mba miangavy azy izy mba hiaino azy, mba shema. Andesika jery ohatra iray. Raha teo ambany tendrombohitra Sinay zanak'Israely, ny vahoaka an'Andriamanitra dia mario tsara izay nolazain'i Jehova tamin'izy ireo. Exodosy 5:15 andininy 5 dia zao mivolaza: koa ankehitriny raha hiaino raha shemany feoko tokoa ianareo ka hitandrina ny fanekeko dia ho rakotra soa ho ahy mihoatra ny firenena rehetra ianareo fa ahy ny tany rehetra. Mario tsara, raha hiaino ny feoko tokoa ianareo, raha shema ny feoko ianareo ka hitandrina ny fanekeko. Ry havana, ilay hoe hiaino na shema ny feo dia tsy midika fotsiny hoe mandre ny sofina dia mijanona eo, fa izao tena mitaky fihetsika mifanaraka amin'izay re, izay le shema. Eto le fihetsika dia tsy inona fa le nambarany manaraka eo hoe mitandrina ny faneken'Andriamanitra. Ka ny olona miaino zany na shema ny feon'Andriamanitra dia antsoin'Andriamanitra mba hitandrina ny fanekeny eo amin'ny fiainany. Ary ny mahavariana ihany koa eo amin'io andinin'io araka ny dikateny fototra amin'ny teny Hebreo dia zao miverina indroa ny teny hoe shema. Toy izao manko ny voalaza amin'ny dikateny ara-bakiteny, dikateny fototra amin'ny teny Hebreo: ary ankehitriny raha hiaino ny feoko ianareo, mario tsara, ary ankehitriny raha hiaino, miverina indroa le hiaino na amin'ny teny Hebreo, ary ankehitriny raha shema ny feoko ianareo. Mario tsara fa naveriny mpanoratra indroa ilay hoe shema na ilay hoe hiaino. Inona ny hevitra ilay shema na ilay shema miverina indroa eto? Ry havana, tena mitaky fianona tsara izy eto. Écoutez attentivement, na le tsika hoe amin'ny écoute actif. Tena miaino, mifantoka tsara, miaino tsara. Fa nao n'Andriamanitra no mitaky shema miverina indroa eto. Mamerina indroa isika malagasy manantitrantitra. Fa inona tokoa moa izany no tian'Andriamanitra ho antitra-terina eto? Mazava be ny valiny, fa ny antony mahatonga an'Andriamanitra mamerina indroa eto le fienona na le shema miverina indroa dia zao: mila miaino tsara n'Andriamanitra, hitandrina ny fanekeny, mitaky an'izay le fihetsika zay, matoky amin'ny fanekena zay nataon'Andriamanitra tamin'ireo vahoakany. Koa raha tsorina izany dia zao: rehefa Andriamanitra no miantso ny zanany mba hiaino azy dia manasa azy ireo izy mba hankatoa na hitandra ny fanekena zay ataony. Ty lafiny farany ity ny tena mahaliana eo amin'ny teny Hebreo tranainy. Raha ny marina dia tsy nisy tena manokana dika hoe mankatoa amin'ny teny Hebreo, fa iny mahavariana fa amin'ny teny Hebreo dia tsy nisy tena manokana mihitsy hoe mankatoa na manateraka zay lazain'ny olona manam-pahefana iray. Noho izany dia inona ary zany tiany ilazana hoe mankatoa amin'ny soratra masina? Misy teny hafa ny ehona izany tokoa. Koa raha mahita teny toy izao isika amin'ny soratra masina: nandre na niaino sy ianao zay lazainao aho, dia ilay teny hoe shema no ampiasaina. Amin'ny teny Hebreo ny teny hoe miaino sy manao dia endrika roa, ambadika sy ambadika, ohatran'ireny vola vy ireny hoe pile ou face eo amin'ny vola anankiray. Zany hoe zavatra iray ihany fa tsy samihafa, tsy akory. Zany mahatonga tanaran'izy zanak'Israely no lazaina mazava tsara fa rehefa nandika sy nanapaka ny fanekena tamin'Andriamanitra izy ireo dia toy izao ny voalazan'ny mpaminany Jeremia ohatra: manantsofina izy fa tsy mandre. Hoy mpaminany Jeremia 5:1-20: enoy izao ry firenadala sady tsy manan-tsaina, zay manamaso fa tsy mahita, manantsofina fa tsy mandre, tsy shema. Raha ny marina dia manana sofina zay taovam-pandrenesana tokoa izy ireo, zany hoe tena mandre tokoa izay nolazaina taminy ihany izy ireo,
saingy ny tianambara dia izao tsy hoe mandre fotsiny izy ireo fa tena tsy nankatoa akory ny teny zay nolazaina aminy. Izay ny tiana ho resahana ny miaino raha tena niaino tokoa izy zay nolazaina taminy izy ireo dia ho hafa tokoa ny fihetsika zay nasehony fa tsy ny fandavana na ny fandikana ny fanekena zay nataon'Andriamanitra. Araka izany ry havana ny hoe mandre na miaino ao amin'ny soratra masina dia tsy inona fa maneho fanajana le olona miteny sy manatanteraka izay lazainy. Ny tena fiainona na fandrenesana marina ny tena shema ao amin'ny soratra masina dia misy ezaka ambony kokoa atao mihoatra noho ny fampiasana ny sofina zay atao fampandrenesana fotsiny ihany. Misy ezaka ambony kokoa atao mba hanarahana zay zavatra norenesina sy nohenona. Izany tokoa ny tena hevitry ny teny hoe shema amin'ny teny hebreo. Andaosika ary iverina amin'ilay vavaka fanao ny zanak'Israely. Mihaino ry Israely, shema ry Israely, nantsona ny Israely mba hiaino an'Andriamanitra. Isa-maraina sy isan-kariva dia antsona izy ireo mba hifatoka amin'izay lazain'Andriamanitra ary aneho fahavononana ny aneho fihesika mifanaraka amin'izay lazain'Andriamanitra, hanaraka zay tian'Andriamanitra atao. Ry havana, manasanao koa mba hanao izany fanandramana tsara izany. Andeha izasy ianao koa mba hianatra ny iaino an'Andriamanitra, hifantoka tsara amin'izay voalaza an'Andriamanitra hoe inona ny tena tian'Andriamanitra ambara. Efa be deaibe manko ny feo mandeha amin'izao fotoana izao. Be deaibe ny feo eny etsy sy eroa. Eny fa na zay pastora mpitoroteny aza dia efa be deaibe tokoa ny toroteny zay toriana etsy sy eroa. Be deaibe ny feo eninao. Fa ny anasako anao androany dia andao hifantoka tsara hoe inona marina no lazain'i Jehova, inona marina no lazain'Andriamanitra. Andeha hiaino tsara, andeha isika anao fanandramana tsara dia le hoe shema. Voalohany hifantoka tsara amin'izay nolazain'Andriamanitra. Faharoa, tena hoe vonona ny aneho fihetsika mifanaraka amin'izay lazain'Andriamanitra. Zany hoe vonona ankatoa zay lazain'Andriamanitra. Zany mahatonga an'i Jesosy teo ndefa antso Mateo 1:15-15 zay manatsofina hoenty miaino aoka izy hiaino. Naverina izany matetetika ao amin'ny bokin'i Mateo ary mbola naverina koa zany amin'ny bokin'ny Apokalipsy. Naverina imbetsaka ny hoe zay manatsofina aoka izy hiaino zay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana. Manasanao Andriamanitra androany zay manatsofina aoka izy shema zay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana. Mino fa matoana afaka mandre izao fandarana izao, matoana afaka mandre izao teny izao, dia mino Andriamanitra tombotsoa anao manalay fitaovana entina miaino aoka ianao hiaino an'Andriamanitra. Pokolizio 7:15-8. Raha misy manatsofina aoka izy hiaino. Ary izao ny antso farany ataon'ny Baiboly. Ny fanasy ny ampakarina manao hoe avy, ary aoka zay mahare hanao hoe avy. Mino fa nahare ianao. Mino fa nanao fampiaran'ilay shema ianao androany ary dia tohizo izany eo amin'ny fiainanao. Atao fanandramana isanandro ny shema an'Andriamanitra. Masanao hivavaka. Ray masonao, sozanao ny amin'ny teninao. Teninao zay mampianatra anay fa ilainay ny miaino anao, ilainay ny shema anao. Tenaro ray zay mba hifantoka tsara amin'izay lazainao ary mitenena aminay fa vonin-kiaino izahay ary vonona ny ampiatra izany eo amin'ny fiainanay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.